Ato amin'ny fokontanin'Antanivao, ato amin'ny kaominina Ambahikily, ao amin'ny distrikan'i Morombe, aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana no handehanantsika koa izao. Ho an'izay efa mahay azy moa dia mahafantatra fa ankoatry ny fambolem-bary dia Ambahikily izao ro renivohitry ny kabaro. Andao arahantsika anie ny fiaimpiainan'ny olo ato e! Zay amin'ny ankapobeny ny olo Antanivao eto dia olo mpiavy aby satria ankoatry ny Antesaka zay maro an'isa dia ao ny Betsileo dia ao koa ny Tandroy. Fa andao nareo mba hoentiko hanaraka ny fiaimpiainan'ny olona ato amin'ity fokontany Antanivao ity. Marina fa ny eto Antanivao no betsaka mpiavy fa ny any Ankonatsy no tena feno masokoro. Ka andao tsika ho any Ankonatsy. Agny ro tena misy ny toeram-pambolena, na kabaro io na vary io. Fa amin'izao volana septambra izao moa aloha kabaro no tena maro ao. Mafana amin'io faritra io, mafana ao. Amin'ny folo latsaka fahefany dia efa tena mahamay be mihitsy ny tanin'andro. Misaofy hatramin'ny appareil izay ampiasaina aza. Henoy tsara fa mipoapoaka sahala amin'izany ny feon'ireto holin-tsikabaro ireto, holikabaro, lafa tratry ny masoandro, mipoapoaka satria vakivaky ho azy sady maina ho azy eo. Agnaran'ny tragno reto varada, laha ohatsy hoe tsy misy rindrina dia angara, e ka ty fivolanandrozy azy atoy ino? Trano kivohitsy. Rehefa tonga ny fotoana hiasana amin'ny kabaro dia matory aty an-tsaha ny mponina aty amin'ity faritra ity. Asiana moustiquaire fa mamango mare moky ireo hiato. Dia angonina ny kabaro hoentina mody any an-tanàna dia rehefa avy eo hoentina any an-tsena, any an-tsenan'Ambahikely. Menomenona moa aloha ny mpivarotra kabaro, mpamokatra fa somary ambanimbany ny vidin'ny kabaro tamin'ny tao toy fa atao akory? Ore vangakana ity miakatra. Vangamiko tsy nahay mizesika ambana. Ohatrino? Iretrino moa fa 300 izy anany zao. Ino? E kabaro. Fa tokony hoatrino? Mba toko tsy ne mba 2500 mba paraparasinja 2800. Ino antony maha latsaky ny vidiny zay zany? Maha latsaky anazy tsy hainay fa nareo fanagnambolanareo bakagny mampizesika anazy. Ore vangakana ity miasa mi. Miasa misonjy. Vary, balahazo, miasa 1200. Hagnenty an'izao barazy nataon'olo ankohonatseto zao. Barazy namboarin-drozy fokonolo tamin'ny alalan'ny asa tagnamaro, asa tagnamaro fa vita amin'ny tany. Fa mba angatahan-dry zareo mba ho atao amin'ny beton. Raha vita beton moa izao sisin'izao rano eto izao, siny moa ny filazan-dry zareo ny loharano, dia tena azo antoka fa hanondraka tanimbary amina hekitara maro aty ambany aty amin'ny faritry Ankonatsy. Honahona ny dikan'ny honatsy e! Izany hoe azo lazaina fa raha ohatra ka ampy ara-drano ity toerana ity dia mahavoka-bary be mihoatra ankoatra ny filany rano avy ery amin'ny ranon'ny barazin'i Bevoay, ranon'i Mangoky. Fa ny lamba ro hampagnetiako anareo zao fa malaza lamba reto agny, malaza! La manday lamba iaby, ze johary hitanao iaby iaby manday lamba iaby, ndra i ataony ambalahany etoa zany amin'ny vaniany eo, Na i ataony an-tsorokiny egny na i tena hoe lamba itafiany. Zay zany ro raha tena anisan'ny nahavariana ahy tamin'io faritsy io. Fa anisan'ny nahavariana ahy avao koa le tandre tegna magnenty azy ny mofo. Mofon-drozy agny lavalava le avy amin'ny teny frantsay hoe baguette. Fa handesintsika hamaranantsika an'itoy resaky toy, mba hiangaviako nareo mba hijanjy hira toy zisk'amy farany. Tariky mandeha mitety an'ireo mpamboly ireo. Mba janjininareo jusque farany moa hira toy, surtout amy kilatsaka roy io, fa nohafoheziko notapahiko mba tsy ho lava mare, fa hira toy laha ny tokony ho i sept minutes hira raiky toy. Mampanantena anareo zahay fa mbo handay anareo amin'ny faritsy hafa koa amin'ny fotoa magnaraka. Tsy ho lany gny raha ho tantarà laha mbo faritsy atsimo andrefa toy ro resahintsika. Ndao.